panda ra japone maromaro no tonga eto amintsika ary ijery ny fomba azo ampiasana vola zany amin'ireo sehatra maro. Omaly no tanterahana teo amin'ny fiaonana ara-toekarena no karakarain'ny Jitro sy ny UDBM zany ary notoanany masoivon'ny Japon izay miasa somonina eto Madagasikara ny fisiana hetsika tahaka izao. Nandritry ny fandalovan'ny filoha era-jandarimantiana tany Japon tamin'ny taona 1970 dia nisy ny antso an'ny mpampiasa vola nataony ka toy izay ny fahatongavan'ireo mpampiasa vola japone maro eto amintsika ireto. Fotoana nahafahana nihoana sy ny fampizarana mikasika ny tontolon'ny fandrarahana eto Madagasikara ny fionana ara-toekareny izay nitanterahana omaly hariva teny Ivandry. Ny mpampiasa vola matetika rehefa tonga amin'ity amin'ny firenenanao ohatra zao a dia efa midikasato hoe amin'ny 50% sahady zany efa ataoko hoe fa azonao izy anjaranao tokanena amin'ilay anjaranao ny adiny isika zany no manomeny information rehetra zay ilay fa tonga azy tena etafapetraka. Zay zany no ataoko hoe mahazava-dehibe an'izao fahatongavan'zareo izao. Fa ny ty fahatongavany ty tsy hoe toy an'izay fotsiny fa misy fiaraha-miasa koa zany nataonay miaraka amin'ny Jitro a fanampiana an'ireo mpandraharaha malagasy. Ino moa zany ny fanampiana amin'izany a misy foara anankiray izay ataoany Japon amin'ny heritaona volana martsy izy io a dia misy fanampiana ataon'ry zareo zany mba hazony mpandraharaha malagasy a mandray anjara amin'io foara io. Araka ny voalazany teo a ny zareo japonais zany a tena mamokatra ataoko hoe kely de kely mihitsy fa mikarany ny vokatra fihinana fa ny ankabeazany dia afarany any amin'ny firenena vahiny zany. Ny talepara tanteraka ny bureau ny Jitro au Johannesburg dia nanorotsoritra fa sehatra maro no mahaliana ireo mpampiasa vola japonais. Ny zavatra araka nylazainy teo zany a dia resaka agriculture anankiray, resaka infrastructure araka nylazaiko teo ihany a dia resaka energie araka izay ihany koa misy ty brochure aloha ampisehako ty a dia hita zany a any Japon dia efa be dia be ny zavatra hita eny marché eny amin'ny marché amidin'ny zareo zany vita eto Madagasikara. Ankoatra ny fionana ara-toekareny dia tafiditra anatin'ny fandaharam-potoana nyireto mpampiasa vola ireto ny fitsidihana toeram-pivarotana, ny tsena nanalakely, ny orinasa mpamokatra ary ihany koa tokantrano malagasy maromaro mba ahafantarana ny filan'ny andavanandro ny mponina.